Ah, araka le resako farany taminareo telo lahy, andeha tsika io. Ary rehefa andeha tsika io, ny ray ihany no mandeha. Zany hoe to roplanina kely le izy a, de misy lanja. Mazava? Ka ze olona mihoatra ny zato kilao, aleo mba asiako fiangarana kely e, ze mihoatra ny 103 kilao tsy mandeha, 103, ze mihoatra an'izay tsy mandeha, janona. Mazava? Mazava. Ze mihoatra, janona. Bon, ndraso arany a, mandeha tsirairay. Iza re, enao sa enao sa iza? Enao, enao voalohany. 101! 101! 101! Midina, midina, midina. Fa ianao ve tsy mahita e? 107 io! Allez! Ianao. Midina, midina. Io na aheno io kibo io na tsy aheno io kibo io a, geste technique zany tsy mampiova an'ity akory. Ka Azo. le izy nge natoa nahenako tsy hitako le soratra eo ambany e. Ah. De firy zao izy teo zao? 109. Eh. Anao zao. Fa maninona tongotr'ilany io ihany no apetaka? Zay mba maivamaivana. Za aza mimezana. Azafady e! Ampidino io tongotra io. Ah, midina. Tsy lany. 71 ve dia tsy lany? Ah, tsy lany ka, tsy lany fa mavesatra loatra zany. Manavakavaka. Toriko. Nareo koa aloha mandeha amin'ilay avion nao any. Io nge efa nikitikitinay io ity balance ity koa nge efa namboarinay ity efa nikitikitinay e. Io izy sy ny balance anao. Oh! Averena aty daholo! Saika be! Dany ty raha andeha any. Za koa nga tsy andeha koa.